manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Miaraba tompoko ary manona ny fidanan'i Jesosy amintsika tsirairay avy izay manaraka hatrany ity fandarana ity na amin'ny alalan'ny réseaux sociaux Facebook ianao masina ty maro samihafa moa toerana izay misy anareo, misy aty France, aty ambanivohitra France aty na aty Dubai, aty Proche-Orient rehetrarehetra aty dia maro aminareo no mandefa moa zany reny message reny fampahirezana izay manambara fa hoe manaraka ity fandarana ity tsika ireo tanynareo koa tsy adino zay be dia be mihitsy ary amin'ny fotoana tahaka izao dia mandray cahier, misy manao téléchargement moa zany dia zandrehetra zany dia mariky ny hoe fitiavana te handroso. Ny olona pasteur rehefa te hianatra dia tsy mamerina ny fahaditsona teo aloha ary mahafantatra ny tokony atao ny olona anankiray mianatra soratra masina, ary ny olona vonona hianatra soratra masina dia olona andeha lavitra, mahafantatra ny fahasoavana izay ao aminy izy ary tsy voafitaka mihitsy ary tsy ho lavo ary tsy potika mihitsy. Izay no mazava-dehibe ny mianatra. Misy zavatra be dehibe afitsika raisina hianarantsika amin'ny fiainana ao anatin'ity. Tsika moa zany dia ato amin'ny Samola voalohany toko faha 20 amin'izao fa mialohan'ny vavako sy amakiko teny ianarabana pasteur. Manana ny fiadanan'ny tomponao pasteur Alvarez dia tafahoana amintsika mianakavy indray tofoka. Andeha vavaka sika amin'izao fotoana izao raha eo dia misaotra anao ndray satria dia afaka hivavaka amin'izao fotoana izao ary aorianan'izao vavaka izao dia amaky ny soratra masina dia anaraka ny fanazavana izay apetraka ao am-bavan'ny mpanomponao, mangataka ny fanahy masina anokatra ny vavan'ny mpanomponao hiasa eto amin'ity toerana ity any amin'ny toerana izay andraisana zao fandarana zao na amin'ny alalan'ny onjam-peo na amin'ny alalan'ny fahitalavitra na amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook dia aoka ny fanatrehan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra hiampita dia ho tonga ny tsirairay avy dia voaray ary dia hisy fahasoavana ho tonga aminay. Ho tahina manokana ny fianarana androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ireo avakiko milamina tsara ny toko faha 20 Samola voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lohateny dia ny nifonany Jonatana ho an'i Davida sy ny dedavany Saoly indray afaty azy ary nantsiran'i Davida nakany amin'ny Samuel. Dimy voalohany. Ary Saoly niresaka tamin'ny Jonatana zanany sy tamin'ny mpanompony rehetra ny amin'izay ahafaty an'i Davida. Fa Jonatana zanaka Saoly kosa dia tia an'i Davida, ary Jonatana nanambara tamin'i Davida hoe Saoly raiky mitady hamono anao, ko masina ianao tandreo ny tenanao rahampitso maraina ary mitoera amin'izay fitoerana mangingina ka mihere, ary izao hivoaka ka hitsangana eo anirankaky amin'ny message misy anao dia hiresaka aminy ny aminao, koa izay hitako dia ambarako aminao. Ary Jonatana nilaza soa an'i Davida tamin'ny Saoly rainy ka hoy izy taminy, aoka ny mpanjaka tsy hanisy ratsy an'i Davida mpanompony, fa izy tsy nanisy ratsy anao sady nahasoanao indrindra no nataony, fa izy efa nanao ny tsy ho zavatra ka namono ny Filistina, ary Jehova navita famonjena lehibe ho an'i Israely rehetra. Ianao nahity zany ka faly, koa nahoana ny dia hanota handatraka raha marina ianao ka faty foana an'i Davida. Ary Saoly nihanin'ny tenin'ny Jonatana ka nianina hoe raha velona koa Jehova dia tsy atao maty izy.
ary jonatana niantso any davida ka nanambara izany rehetra zany taminy dia nitondra ny davida eo amin'ny saoly ka dia nitoetra teo anatreny tahaka ny teo aloha ihany ray izy ary mbola nisy ady any dia nivoaka davida ka niady tamin'ny filistina ary nafaty betsaka ka dia nandrositra azy ireny ary nisy fanahy ratsy avy tamin'i jehova tonga tao amin'ny saoly raha nipetraka tao an-tranony izy sy ny tanany lefiny teny an-tanany ary davida nitendry ny lokanga tamin'ny tanany ary saoly nihendry hamely an'i davida tamin'ny lefina ka ataony boroka miatra amin'ny rindrina fa izy nisoroka miala teo andritrehan'ny saoly ka ny rindrina voan'ny lefina dia nandositra davida ka afaka tamin'iny aliny any ary saoly maniraka olona akanitrano davida hiambona azy afaty azy raha maraina fa mikara vadiny davida nilaza taminy hoe raha tsy mamonjy ny ainao anio alina ianao dia atao maty raha maraina ary mikala nampidina any davida tamin'ny varavarakely ka dia lasa nandrositra izy ka afaka ary nalainy mikala ny sampy ka napetrany teo amin'ny farafarany dia nosarona makarakara ny volonosiny lohany dia norakofan'ny lambo izy ary naniraka aka ny davida saoly dia ho ny vavy marary izy ary saoly naniraka olona izany davida indray ka nanao hoe ety miakatra ty amiko amin'ny farafara izy vonoika dia niditra niraka kanjo indro sampy ny teo am-parafara ary voasaron'ilay makarakara ny volonosy ny lohany dia hozy saoly tamin'ny mikala nahoana ianao no namitaka ito zany ka nandefa ny fahavaloko ary efa mandositra izy fa ho mikala tamin'ny saoly ho izy tamiko avelao andeha fandreo vonoika ianao dia nandositra davida ka afaka ary tonga tany amin'ny samuela tany rama dia nambarany azy izy rehetra nataony saoly taminy ary nandeha izy samuela ka nonona tany nahita ary isy nanambara tamin'ny saoly hoe ino davida ao nahita any rama ary saoly naniraka olona isambony davida ary nihitan'ireo ny mpaminany tafangona sy naminany ary samuela mitsangana eo amin'ny lohany dia tonga tamin'ny eraka saoly ny fanan'andriamanitra ka dia mba naminany koa izy ary misy nanambara zany tamin'ny saoly dia naniraka olokafy izy ary re koa dia mba naminany ary saoly naniraka olokafy rehefa nyteniny nefa naminany any koa reo ary dia lasa nakany rama koa ny tenany ary tonga tao amin'ny lavaka lehibe famorendrano zay teo seko izy ka nanontany hoe aiza samuela sy davida ary iny anankiray indreo ao nahita any rama izy ary nakany nahita any rama saoly ary tonga tao aminy koa ny fanan'andriamanitra dia nandroso izy sady naminany tena mpandehanana mandra-patonga ny tany nahita any rama ary nanaisotra ny fitafiny koa izy ka mba naminany tahaka ny sasany teo anatrany samuela ary izy nandry mitanjaka mandritra niny andro sy aliny ka izany no nanaovan'ny olona hoe saoly koa moa la isampaminany pasteur mentopoko zava-dehibe indray pasteur no ianaratsika ny sitrapon'andriamanitra eto androanytsika dia hianatra momba ny atao hoe fifandraisan'ny zanak'andriamanitra fifandraisan'ny zanak'andriamanitra amin'ny olona tsy mivavaka amin'ny olona tsy mivavaka raha mijery n'ity tantara ity tsika dia mazava tsara ny resaka eto samuela voalohany toko fahasivy folo fa i saoly mpanjaka dia nanana tetika foana ny amona ny davida nitady ny fomba foana amin'ny olona ny davida inona mono natonga ny saoly natonga saoly mpanjaka nanana zay saina zay foana sy zay fanahy zay foana hoe tsy maintsy vonoko davida tsy maintsy vonoko davida tsy maintsy vonoko davida tsotra ihany pasteur Alvarez satria zay mihitsy ny fanahy tao anatiny zay ny fanahy tao anatiny ny fanahy tao anatin'ny saoly dia nahalala fa i davida no akany toerany indray andro any
ilay fanahy tao anatin'ny Saoly, ilay fanahy ratsy tao anatin'ny Saoly de nalala fa ho afindran'Andriamanitra any amin'ny Davida ny fanjakana indray andro any. Tsy maintsy mifindra io. Ilay fanahy tao anatin'ny Saoly de voalaza am-baiboly hoe fanahy ratsy, fanahy anatevoly, fanahy ratsy. Ny fanahy tao anatin'ny Davida de fanahy tsara, fanahy mitondra fahasoavana, fanahy mapakatra ny Davida, fanahana fanambinana, fanahana fitahina, fanahana fahagagana, fanahy zay mapakatra ny Davida hiakatra ambony hatrany. Asa raha azonao tsy pasteur Levaris. Ny tao anatin'ny Isaona nefa de le fanahy nanomboka hoe mitotongana, fanahana faharavana, fanahana fampotehana. Reo zany le fanahy. Ka rehefa mifanandrina ireo fanahy ireo pasteur Alvarez dia ny tao an-tsain'ny Saoly foana de ny hoe hovonoko Davida, akalaiko Davida, potehako Davida, ravako Davida. Misy zavatra ho azavaiko pasteur. Misy olona miasa kristianina io olona io, mpino olona io, mpanompon'Andriamanitra io olona io, fa miasa ianao amina olona tsy kristianina, miasa ianao amina olona tsy mivavaka, ianao miasa ao anefany mandroso le orinasa, tsisy faoty ataonao ao, tsy mangalatra ianao, ny asanao vitanao tsakasandavana ary mihoty no zay tokony ho izy ary nataonao. Nefa ny mahavarina dia ala ny patronao ianao, ala ny directeur ianao, ala le tompon'le orinasa ianao, enjeny ianao. Misy fotoana ianao amin'ny savin'ny lehibe ianao, misy fotoana ianao te daviny foana zay anapotehana anao. Ny tena marina amin'ny pasteur Alvarez de resaka fanahy. Misy fanahy zany ao anatin'le lehibe anao io izay efa enjera-tsoera, satria Andriamanitra mihitsy nge pasteur no nampifanatsika ny Davida Saoly ho raitsany. Andriamanitra mihitsy no lasa raitsany zareo. De fanandrina teo foana zany re fanahy tao anatin'ny Davida, lay fanahy avy amin'Andriamanitra amin'ny mampino azy, amin'ny mampivavaka azy, amin'ny mampanimpon'Andriamanitra azy, ny fanandrina tamin'le fanahy tao anatin'ny Saoly. Azanao ka mahatsapa le fanahy tao anatin'ny Saoly hoe enjera tsy ho ela, hidaraboka tsy ho ela, hopotika tsy ho ela. Fa le fanahy tao anatin'ny Davida ndray mahatsapa hoe miamiakatra. Zany ny ampaherezako andretiko jery fandarany reto. Tsy tokony ho gagy ianao raha enjea ny patronao fahatany fotsiny. Tsy tokony ho gagy ianao raha hoe tsy mivavaka ny patronao na ny directeur anao na ny olona mampiasa anao tsy kristianina. De ohatra misy halany fotsiny zao ianao, ny tena marina amin'izy io zao manomboka ampiakarin'Andriamanitra ianao. Ho afindran'Andriamanitra aminao io arena io, ho afindran'Andriamanitra aminao re fitahin'le patron io, ho afindran'Andriamanitra aminao fisezan'ny directeur io, ho afindran'Andriamanitra aminao fisezan'ny le chef de service lehibe anao io. De zay no mahatonga azy hoe mitady fomba foana anapotehananao izy, andravananao. Ka le mpino zany amin'ny fotoana io pasteur Alvarez tsy tokony hitanondrika, tsy tokony ho kivy, tokony courage ianao de tokony faly ianao de tokony hitsangana ianao de tokony hanana fanantenana ianao hoe zany ray tsy maintsy tafavoaka na de eo ary nataony ty lehibeako ty. Zany nataony Davida teto pasteur. Na inona natao Saoly ny fofony any, jerenao nge fantatry Saoly tsara nge hoe Davida manana ny rariny, Davida manana ny mariny, Davida tsisy fahotany, Davida tena mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa le fanahy tao anatiny tsy manaky an'izay, sady mbola vinatiny. Ianao nge fantatry ny fianakavianao reo e, fantatry ny patronao fa tena mivavaka, fantany anao fa tsisy trianina amin'ny asanao, fantany anao mandeha fahamarinana. Fa le fanahy anatiny mihitsy ny manenjika anao de halany anao no amin'ny fivavahanao, enjehany anao no amin'ny fivavahanao.
ianao tsy mitovy am'ireo olona rehetrarehetra mipiasa rehetra miaraka aminao misotro tokabe misotro labera miteny ratsy mangalatra manompa olona reo anefa ohatrany tsy manana problema aminy ianao le sady tsy mifoky ianao tsy migiokany tsy mijanga manao miasanao ara-dalàna mandeha ny famarinana ianao ndray miata halany no le fivavahanao marina zany no le fivavahanao resaka fanahy io pasteur fa ny tena marina amin'izy io de efa misy famindrana zay tian'andriamanitra ho atao na famindrana voninahitra zany hoe lay toerana misy an'io olona zay manenjika anao io directeurnao io chefinao io tian'andriamanitra ho afindra tsy hoenao aminao izy io fa nafinaritra tamin'ny davida tsy mety mitolefika mihitsy a mafy le adiny davida mavetsatra misy fotoana izy mipanika kely any natao ohatra kely any fa izy tsy nanaky nytanondrika fa nijoro tamin'ny sitrapon'andriamanitra foana izy tsy misy foty tao ampiasainany tsy misy olana nanao miasana ny famarinina fa nole resaka fivavahana za tena mampahery an'ireo olona zay mandalo zany ady zany akehitriny eo anivo ny fianakaviana jerenao ny vonato rehetrarehetra mitovy daholy misy efadana reo samby vonato lahy samby vonato vavy reo le vonato reo miteny ratsy mampirafy mody any mamono ny vady ohatrany tsisy olana am'le rafozana enao le mivavaka io jerevonge tsy ahoatsy ahoana eo tezitra aminao ny rafozanao ataony samy hafa ny fomba fitondrananareo nefa enao tsisy kianiny aza matahotra am'izany ao ambadika io zavatra io pasteur de misy fiakarana misy fandraisena misy voninahitra misy fitahina zay efa homanin'andriamanitra fa misy zavatra tokony atao fotsiny a ozy izy ny baiboly any amin'ny matitiko fafolo zay pasteur matitiko fafolo andininy fahenina ambe folo nge vakio fafolo andiny fahenina vaky toy zao le izy manao hoe indro zao maniraka anareo tahaka ny indro ampovoan'ny ambodi koa indre tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala zay hoy jesosy indro zao maniraka anareo ho tahaka ny indro ampovoan'ny ambodi ho tahaka ny enao tahaka ny indro ampovoan'ny ambodi kanefa ozy izy endre tahaka ny menarana ary mora tahaka ny voromailala mora tahaka ny voromailala eo zany pasteur itsika le toerana misy anao mpanompon'andriamanitra tena mijoro io sarotra io halan'ny olona tsy ahoatsyahoana anao enjehan'ny olona tsy ahoatsyahoana anao kanefa le ao anatin'izay tsy mivandrehaka tsy midonaka tsy kivy tsy miraviravitany tsy mitanondrika fa misy zavatra tokony atao izy hoe endre tahaka ny mena rano midika andreo endre tahaka ny mena rano midika teny hafa de hoe fetse tahaka ny mena rano ary mora tahaka ny voromailala misy toetra anakiroa ohatra ny fanohatra fetsy sy mora le mora de ohatrany hoe malemy fanahy tena madio manesy tena voromailala ohatra midina tsara kanefa fetseko izy izy ohatra ny mena rano na malefaka azy manefy tena de mila manana fahazavatsaina hoe ahoana mivoako anatin'ity olany ty tsy hoe mitanondrika fotsiny satria manenjika anao ny rafozana manenjika anao ny lehibe manenjika anao patron ma tsy tia anao directeur de miraviravitanyna de mitomany andro manalina no tsy zany mila manana fahiratatsaina ohatra ny biby lava ohatra ny mena rano fetsea ozy izy na endre ary mora tahaka ny voromailala davida nanana zay toetra zay pasteur teo an'leny saolo mpanjaka de tsy hoe tanondrika izy nanotomany de mivandrehaka teo de niraraka ranon'ovy teo fa nangataka tolotsaina amin'ny tompo izy teo len'ny mpanjaka izy maleny fanahy manaja ny mpanjaka ohatra ny voromailala maleny fanahy azonao manefy tena fa nanana fahiratatsaina ohatra ny mena rana koa nefa izy ary zany foana pasteur ny mila takatra be da be olona mpivavaka mieritreritra hoe rehefa mpivavaka de zao de mitarainy de mitomany de maleny fanahy kely de mitsipozipozyany tsy zay fotsiny mila manana fahiratatsaina ary mila mahatakatra zany ianao hoe ho afindra an'andriamanitra tsoena ty amiko ty sy izy ty mila davida tsy nanao kivy a hatramin'ny farany nisy fotoana ihany izy aloha mitsoka tamin'ny farany amin'ny fotoanan'andriamanitra davida tsy hoe voanitranga le fankalan saoly de mitsoka nandositra fa raha mamaky anao ateto izy zao vo nandositra zany hoe misy fotoana mihitsy ny alany teo am'le toerany
fa niaritra izy ary de misy lalana nizorany foana atao anatin'izy io pasteur Alvarez. marina tokoa zany pasteur tsy tonga de hoe voana mifandrahoana Saoly izy misy nisy fotoana de Saoly nidirany devoly efa namono azy de mandeha fa tsy tonga de niala tam'izay izy fa rehefa nampivan'ny Jonathan zanaky ny mpanjaka moa izy tam'izay fotoana zay de mbola miviena ihany izy tao hatramin'ny mpanjaka tamin'ny andro iny ary nialina iny vo nisy an'le nietsika devoly ndray Saoly ary marina tena teo pasteur hoe inona marina le fanamiasa zany le fanamiasa zany na ao anatinao kristiana am'izao fotoana zao na am'le mpampiasanao fa mila misy zavatra mila fantatsika pasteur ndraindray tsika moako misy mpiasa zany pasteur miasa izy de le fana ao anatiny mampanakarenany patron fa mampanitra anazy zany atanaty boly vakiko le tanaty asany apôstôly toko fahinambe folo andiny fahinambe folo pasteur la vakiko kely teo vakiko mihitsy zay asany apôstôly 16 zao vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary raha mandeha ho any amin'ilay fiterana fivavahana izay de nisy ankizy vavy anankiray nanam-panahy mahavaly nifanena taminay ary ny faminanena nataony no nazahoan'ny tompony arena be zany hoe ity vehivavy ty zany niasa tamina lehilahy anankiray izay mahafantatra tsara io lehilahy patron io hoe ny fanahy ao anatin'ity vehivavy ty de mampanakarenana zay aloha de mila fantatsika zay mpiasa rehetra zany pasteur hoe matoa zany anao voaray ao anatina toeram-piasana anankiray de tsisy an'izany hoe ampahatra an'le orinasa anao ka isy olona dala apiditra anao ao fa matoa anao mitoa zany de zao afaka mety ampanankarena orinasa io fantatry le lehibe anao zany fanahy miasa to anatinao hoe afaka mampanankarena azy ny olana de tsy le any am'le lehibe mampanankarena fotsiny fa le olona zay nampanankarena an'le lehibeany le lehibe anao mividy tomobile mividy trano mana vakansa tsy mialina zany akory fa izy miamahantra zay zavatra misy hoe ina zany ny fanahy miasa eto le fanahy miasa anatin'le vehivavy zany fanahy mampanankarena ny patrony fa mampantra anazy ka inao zay kristianina am'izao fotoana zao manana patron anao tsy kristianina manana toerana misy anao fitoana anao zao niasa tamin'ny orinasa io de manana toerana misy anao am'izao fotoana zao mba niananakarena ve anao fitoana zao no niasa tao matany amin'ny karana anao matany amin'ny sinoro tamin'ny orinasa anao fitoana no niasa tamin'ny toeram-piasana anao ina zavatra mba azonao mba nisy nitsakana ve mba nisy mba nitombo ve ny arenanao fa raha ohatra anao tsy manan-karena fa ohatra ny ava moika ny anahatra zatra am'izay niasanao nefa le orinasa iasanao mba metimety any de zao fantaro anatinao ao misy problema zany ianao zany misy problema ianao kristianina hoe le fanahy miasa ao anatinao zany a fanahy mampahantra fanahy mampijaly fanahy mampitotongana na de kristianina azy ianao zany metretratenanao kristianina fa le fanahy anatinao mampitotongana ina zany tokony atanao mora fanahy masina ianao hatray mivavaka natao Davida pasteur hoe nangataka Davida tany amin'ny mpanao salama any hoe amrony fomadiva aza soronamiko ny fanahinao dika zay zany hoe misy zavatra zany mety miala misy zavatra be deabe zany mety miala my fiainanao ny vola mety miala teo Davida de miala miala zao namany ny lany tsy maintsy miala ny namany tsy maintsy miala ny vadany fa niangatahany Davida de hoe aza soronamiko ny fanahy masinao aza soronamiko ny fanahy masinao raha misy ny zavatra tena misy valeur indrindra raha misy tena misy valeur indrindra de ny fanahy masina ka raha mbola tsy ao anatinao fanahy masina de mbola hiady mafy any ianao na hiady mafy ianao na mafy ady mitovy any moa zany raha mbola tsy ao fanahy masina de ady mafy ianao fa rehefa ao kosa ny fanahy masina de hitanao fa araka ny teny pasteur teo nomboka isitona re zany fanahy masina zany pasteur isy fahasoavana sy tombo zany fanahy masina zany tsy mampitotongana anao mihitsy zany fanahy masina zany fa tsy fanananao fanahy masina tsy fananatsika fanahy masina na de kristianina azy ianao dia mahatonga anao a ho resy zany Davida moa dia sorana to pasteur fa dia tsy niala tao am'le fanahy masina tsy natao naty le fanahy masina na de nianjehan'ny Saoly azy izy na de tao hatramin'ny Saoly azy izy a de ny fanahy masina io a raha tena tokony izy tokony faty Davida fa fanahy masina io niaro azy tsy ho faty niaro azy tsy ho potika niaro azy tsy ho rava ka rehefa anatinao fanahy masina de tsy potika zany ianao tsy rava zany ianao ataovy zay azonao antoka zany hoe ao anatinao fanahy masina anao namatanao fa ao anatinao fanahy masina voalohany aloha fanekenao soratra masina misy mety misy mbola misy devoly anao mila roasina devoly anatinao de manaraka soratra masina ianao tonga anao misotrambavaka minontoro teny de manolo teny anao manompo an Jesosy de tonga ny fanahy masina rehefa angatanao izy de tonga pasteur mazava tsara zay pasteur
Alvarez rehefa mandinika am'ty tantara ty anao de resaka asa mihitsy manko resahana eto zao pasteur Alvarez miresaka eo novony tontolo ny asa tsika tsy tokony misy atahoranao no avonao be da be olo matahotra mihitsy rehefa voaroka amin'ny asa hoe za pasteur tsy naninona nefa ndroan'ny patron anay za tsy nangalatsa nefa ndroan'ny patron anay nohony amin'ny fivavahana de ndroan'ny directeur anay nohony amin'ny fivavahana de ndroan'ny patron ako miala tsisy asatsonao tsisy atahoranao zany hitanao ny fisiny David raha mandinikatsika reo autorité tany aloha pasteur atao amin'ny toko fahenina ambin'ny folo any amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo any andininy fadimy ambin'ny folo de ahitantsika ny tantara fa i Saul de misy fanaratsy ary rehefa misy fanaratsy io tao amin'ny Saul de avy David mitendry lokanga de mitendry vali mitendry lokanga mitendry an'le zava-maneno harpa de rehefa mitendry an'io David de calme le fanaratsy eo anatin'ny Saul zany hoe ny fisiny Davida no nampilamina Saul ny fisiny Davida tao atokantrano no nampiadana ny Saul ny fisiny Davida tao atokantrano no mahasalama ny Saul ary ny fisiny Davida tao amin'ny Saul no nampandresy any Saul ny fisiny Davida tao atokantrano no natonga Saul ho mpandresy imbedrabe nge Saul nefa tokony ho maty ary tokony ho resao fahavalony tany amin'ny Goliath izy nefa tokony ho faty Saul fa i Davida nanavitra azy tamy Goliath nefa tokony ho maty Saul satria tsy mety Saul ny atera tsy mety Saul ny atamy Goliath raha vao tsy teo Davida satria Saul ngezandritra fa Davida nanavitra azy i Davida foana zany manafika ny Filistiny de Davida foana miaro Davida zany mitondra fitahina ho azy za tena miteny aminao raha lasana bapijery ty fandaranty tokony fantatro zay toerana misy anao zay ao amin'ny orinasanao na ao amin'ny patron anao hoe atrano zay miasanao teo de nahazo 4 izy na nahazo trano izy nivelatra ny orinasany nitombo ny fananany nitombo ny miliarany tany amin'ny banky tokony fantatro zany avy aminao ny fitahina ho amin'ny patron anao avy aminao ny fitahina ho an'ny orinasanao amin'ny fotoananao miala ao de anaraka anao zay fitahina zay anaraka anao zay fahasoavan'zay anaraka anao zay fanambinan'zay ka tsisy tokony atahoranao satria tao amin'ny Davida mbola veriko any hoe Davida nampilamina Saul Davida i Davida mitendry lokanga mahasalama Saul mahatonga azy anana fiadanana mahatonga azy calme bo raha roa zany ianao tsy tokony iala tsy tokony atahotra anao raha iala raha roany anao tsy tokony atahotra anao raha roany satria ny fahasoavana raha roany anao de anaraka anao ny fitahina raha roany anao de anaraka anao de hitanao tokoa pasteur nanomboka noroany Davida de ninjehany ny fofonany ainy nitedavina ny fomba aminona azy de niazy Davida tsy maintsy nandositra fa jereo am'izay nitoe tantarany Saul nanomboka verina am'izay nykorotany azonao nanomboka Esoe am'izay ngarainy nanomboka ny tsy fahombiazana Esoe tanteraka tamin'ny zavatra rehetrarehetra natao nanomboka resy teo androany fahavalony nanomboka potiky ny afarany Saul nylozan'Andriamanitra tanteraka de nanatona omby asa jerenao nge fa isona nge pasteur hoe Andriamanitra nanendry andre Andriamanitra nanendry azy ho lasa mpanjaka Andriamanitra nanendry azy ho toerana tao fa izao rehefa tafiditra le tsy fahombiazana azy faresena nitotona tany amin'ny mpanompo sampony afarany ka zany nanam-paherezako andreto le olona mijery fandaran'reto hoe raha mandroka anao ny orinasa raha miady aminao ny orinasa tsy tokony ampitanondrika anao zany mialahy ampasa iny raha mipetraka anao tao amin'ny lafitrano anakiray nanofatrano taona andritry ny 20 taona 10 taona
dimy tony atram'izay nalalagny tompotrano fa lasa mivavaky ianao de halany tezitra izy atram'izay nafatara fa lasa mivavaky ianao de ilany kisana malofatrano ara-dalana ary de roany melahy za de miteny pasteur hoe melahy alleloia melahy fa my fotoana anao roany tompotrano ina mialao anaraka anao ny fahasoavana anaraka anao ny fitahina zay zany pasteur zavatra mariako zay manaraka anao ny fitahina tsy fahasoavana amy fotoana tsy ndreko tsara pasteur mandroka anao reo ny tompotranonao mialahy fa aza matahotra ao amina toeram-piasana mandroka anao ny toeram-piasana aza matahotra iala hoe ary na omeny anao ny droanao na tsy omeny anao ny droanao aza matahotra fa ny fahasoavana anaraka anao ary jerevy pasteur fa ny fotoana anao mialao ifofovoly orinaso ifofovoly tokatrano melanao io satria mbola veritena lefa namasina tao anatinao lefa natao anatinao no mitondra fitahinao le tokatrano nefa nandroany anaraka anao fahasoavana fa hitanao fa omaina i tokatranao mahita an'izany mboda be pasteur manomboka hoe mihiditra miadin'izy mivady patron anao manomboka hoe ikorotana ny zavatra rehetrarehetra hotafiditra ny aretiny hotafiditra ny demony hotafiditra ny fikikisany devoliny volana hotafiditra ny aretina tsy hositrana ary manomboka ikorotana ny fiainan'olona io tsy manozontsika fa zany lalàna ny baiboly vo mialana olombo ositra manana ny fanan'andriamanitra manana ny fitahin'andriamanitra manana fahasoavana miala amina toerana anankiray de ozona ny lasa soloniny eo satria miala ny fitahina de lasa ozona ka raha nandroka anao ny tompotrano ndana miala aza matahotra zay ve pasteur mandofatrano ndraiky anafotsika zany zay mandofatrano ara-dalàna izay rana ohatran'izao halan'zareo zay fa le mivavaka ndana mitady trano fa mahito nareo ary any amin'ny trano hitanareo anaraka anareo fitahina fa ilozy trano aza migidagidy aminy hoe firitao zay ny aminatato lehilahy fotsiny ao fa any am'izay lalana alehanareo no hitahin'andriamanitra anareo da ditiko ndreo pasteur tamin'ny tantaran'i abrahama solota i abrahama solota i abrahama de lota zanadralany abrahama any amin'ny genesis toko fatelo amby folo hitantsika zany tantara zany de rehefa tsonga izy mirahalahy mianaka tsony tany rahan'olony de ozy izy abrahama mantsy any lota satria nanomboka tonga ny gidragidra tonga niady de ozy izy abrahama aleo tsy niady tsika amy rahalahy zo fotsiny aizany no alehanao raha ianatsy manao i abrahama zay anavaratsy raha iakandrefa nenao zay atsinanany fa ianao ny safidy de nijerijery lota ozy izy lota hoe aizany tsaratsara kokoa de nijereny le azon-drano tsara le mamokatra le tena azon-drano tsara mamokatra ozy izy lota hoe alao ary tina anary de le abrahama le tany bebe vatovato fa jerenao toy an-tantara manaraka ny abrahama ny fitahina tsy hoe fietsakory lota de hoe mijery le toerana tsaratsara de le no nanaraka ny abrahama ny fitahina tany am'izay nisy azy fa tsy nanaraka ny lota fa raha mijery ny toy an-tantara fiainany lota ianao loza miafarana tao sodomas gomora tonga tao sodomas gomora lota loza fahafatesany fandringanana ny hitany tao sodomas gomora fatezerana andriamanitra miafarany lota ary miafarany lasa nanambadany zanany vavy izy i abrahama ilay tsy miteraka tany am'izay lalana naneny abrahama na de efa 50 taona ndray zany vadany niteraka azonao zany no midika raha lasela bavy hoe aza matahotra raha misaraka aminao ny vadinao satria anao lasa mivavaka avy anao izy ala avy anao izy andeha fa ny fahasoavana tsy anaraka ny vadinao lasa sitaka fa anaraka anao zay mijalona azo za ndraiky manko lolona manana zany lasa mivadika mivery no raha resaka fivavahana tsy ndriko tsara pasteur afa ndray zany raha resaka hoe fijagajagana misy raha mivadinao taminao jagajaga ianao nanipitsapanao zavakafitra fa raha resaka momba an'andriamanitra hoe mivavaka ianao ka hala mivadinao mivavaka ianao de sarany ravozanao tamin'ny vadinao mivavaka ianao de natao ny fianakaviana zay ampisaraka anareo roa aleo isaraka zay isaraka fa ianao tsy very zany ny fanan'andriamanitra iaraka aminao fa mila mitraka ianao mila mahery ianao
zaby nisy anabavy zay nitaraina tamiko pastera izy izy zany nampanakarena ny vadiko zany nanangana ny orinasany zany nanangana ny sosososy zao zao apastera ny sarahany de hitazoniny daholo ny arenany za mampahery anao ranabavy aza matahotra avelo izy ampiasa ny ady kafetseny sy ny fiolakolany fa raha nandre mahity tsy marina anao ny fahasoavana naraka anao ohatra ny davida hitanao ny teny tantarany davida mifindra moramora foana tany amin'ny davida amin'ny fanjakana davida nandositra nandositra ny saoly tsy nanaiky hijanona faty izy tsy nanaiky hijanona faty totra izy nandositra fa zao nandositra miaraka taminy le fahasoavana sy lay seza de tsy davida tsony no mitady an'le seza fa seza ndray no mitady amin'ny davida alleloia zany olona rehefa mijoro amin'ny sitrapon'andriamanitra ka tsisy atao ora anao loa voaroka any ampiasana voaroka amin'ny tokantrano voaroka amin'ny tranopetrana ny ndretsika fivavahana halan'olona enjehan'olona zavatra atao anaty baboly samy pastera ereo tsy maintsy halan'olona tsika zao nge pastera tena mitory-tena inona moa ny ataontsika eto mivavaka ho an'olona mandroka devony manao délivrance olona voana cancer firy rehefa sitrana teto mizara varo an'olona tsika mizara akanjo mizara body fotsy mitory tena andreo manalina tena manao zay azo atao fa misy ny olona tezitra amitsika tsy voatery ny olona mijery amity teny aty no faly amitsika tsy voatery ny olona manaraka zao fandaran'izao no faly amitsika misy am'ireo me tsara velatsy ary makahala fatratra mihitsy fa tsy mahataitsany inona ny mahataitsanahno zany efa fantatry ny voalaza amin'ny baiboly fantatry ny voalaza amin'ny baiboly misy olona mpanakarena de manenjika sy mana ratsy fotsiny de ny makahalatsika fotsiny zao makahala fotsiny zao fa tsy zavatra mahatay ataonazy efa voatantara atao anaty baiboly zany ary tsika tsy maintsy miakatra ary zay fanenjena nataon'olona rehetrarehetra lalana ny karatsika foana hatramin'ny androany no zany tsy zavatra mataitra zany pasteur alvarez mariny tokoa zany pasteur hoe tsy zavatra mataitra satria araky ny teninao de hoe lasa nankalana misy mankalatsy avotsahoana zany anao rehefa hoe ao anatinao le fanahy masony isaoly de tsy nanana antojavatra tokony ankalana ny davida mihitsy ary rehefa nandositra ny alateo aminy davida pasteur de zao mivaky ny teny hoe misy nanambara tamin'ny saoly zany hoe lasany amin'ny samuel davida de naniraka olona tany naniraka mbaramila tany isaoly isambotra ny davida fa rehefa tonga teo amin'ny samuel de enjana be le fanatrehan'ny tompo teo ary marina tenina hoe naraka amin'ny davida tany tokoa le fanatrehan'ny tompo ny fanahy masina ka rehefa tonga teo anatrehan'ny samuel sy davida reo maramila saika mienjika ireo isambotra ireo de lasana aminany de ohatrohatra zany io de misy faharoa fatelo ino zany de faminanina ny amin'ny jesosy le fanlaza fanoarana sy davida koa ny testamenta vavao misy an'le hoe ny raha mipiasa voalohany rehefa nampanofa ny sahany ny raha mpiasa voalohany de vonoany ny raha mipiasa faharoa aka ny volany am'le sahany nampanofaina de vono ndray nefa rano de ny zanany mihitsy no ny rano tena mihitsy ny tomba anjeran'izy de tahaka zay isaoly rehefa naniraka maramila ka tsy nahafapo anazy le mission le maramila de izy amin'ny personne izy mitena mihitsy no tonga andeha hanafika ny davida ary amono ny davida ny ohatrany tsisy antony inona ny amono ny davida fa tao le herin'andriamanitra le fanahy masina le fanatrehan'ny tompo pasteur adozy ny ten'andriamanitra hoe na isaoly raha tonga tany de lasa naminandro ray ary de mivida na maraina ariva mandra-parainy andro no le fahasoavana tao amin'ny davida zany miaraka teo amin'ny samuel moa zany dia mpampison'andriamanitra tamin'izany fotoa zany nisy mifanatrehan'ny tompo dia tsy voakasika zany davida tsy afaka namely amin'ny davida na miaramilana na isaoly teo anatrehan'ny samuel de andriamanitra moa hitatsika nitondra avy eo fa nisy fiarovan'andriamanitra foana zany tany amin'ny davida tany ka ianao zay mety hoe iaran'zay fanenjehan'zay iaran'zay hoe misy zavatra miatra aminao satria anatinao fanahy masina de aza tokony tsisy atahotrana tsisy tokony atahoranao araky ny tena teo pasteur fa ro pasteur de zao raha misy olona anakiray zany ohatra miasa aminao orinasa ray pasteur de le patron any manompo sampy be mihitsy de le mpiasa nefany mivavaka ary manompo an'andriamanitra ary feno fanahy masina ary misy fiarovany tompo de zavatra hitanao nefa de zao le lehibe anao directeur anao na lehibe anao miamanakarena nefa manompo sampy de ina ary tokony ataonao am'izay fotoana zay tokony ala tao ianao any tsy tokony ala tao ianao fa zavatra tokony ataonao de fibebahana lalina de
davida dia mivavaka tahaka zao paster hoe misy sory-tsy eo anatrianao jehovah hoe fahotana zany hoe fahotana io zany paster misy karazana fahotana zany ao anatrihan'ny tompo foana na dia efa tsy fahotanao ihany fa fahotan'ny dadanao sy mamanao fahotan'ny ray aman-drenao dia ao anatrihan'ny tompo foana ary zay ny rana fibebahana zay hoanao zany a afaka mibebaka ianao amin'ny patronanao afaka mifonao anazy anao raha ohatra anao tianao le orinasa isana rymbosi nandraoko anao izy dia zao raha hitanao manompo sampy izy dia tsy manentsika azy no ataonao na dia manentsika anao azy izy fa mifonao anazy ianao bebaka ao anazy ianao ohatr'izay koa hoe ty firenena ty paster ty firenena ty firy mpiasa malagasy ary fanontaniana ho amin'ny mpiasa malagasy kristianina dia zao fanontaniana petraka amin'izareo dia zao paster tena miaina amin'ny fitahin'andriamanitra venao zay fanontaniana petraka ary raha tsy mivalony dia zao ina mianton'izay satria eto amin'ity madagasikara ty paster dia tena mbola enjana be ny fanompo-tsampy enjana be fanompo-tsampy na eto Antananarivo eto ary tany ianao mandehana amin'ireny toerana misy vakoa mitondran'ireo mpanjaka teo aloha fa dia hita fanompo-tsampy igagany ianao hoe tena hay ve mbola misy azao fanompo-tsampy tena enjana be zao fa ahita alohan'ondro antony tsy aroa no hita fa zavatra be dehibe zavatra hitanao na eto Antananarivo fotsiny ary ianao ary ireo zavatra eo dia mitondra fanahy zay re mila fantareo misy fanahy oetin'ireny fanompo-tsampy reo mantetika atsika malagasy ary ho an'ireny olona zay makany apitra ramason eny paster misy mpanompin'andriamanitra makany apitra ramasina mety makany morisy fotsiny izy ohatra dia mahita hoe tena latsaka lalina le teokarena malagasy le mpiasa malagasy miantro paster dia tsy hoe le fanjakana malagasy no mantro fa misy miala le tanana misy fanahy maloto avy amin'andriamanitra mihitsy mampiretika ny olona ka ny ataotsika kristianina dia zao mifona ho an'ity firenena ty mibebaka an'ity firenena ty raha mpiasa ianao eto madagasikara mila fitahin'andriamanitra dia zao hitanao fanompo-tsampy miakatra be ny ataoko sy ny ataonao dia zao mila mifona ho an'ity firenena ty mibebaka andreo manalina mifona ho andray aman-dreny mifona ho andrazam-be mifona ho ampitondra mba ilan'ny fahatezeran'andriamanitra amin'ity tantika mba hahafahatsika kristianina zanak'andriamanitra mba mandray fahasoavana mandray fitahina na dia eo azy amin'ny fanompo-tsampy ataon'olona manodidina antsika paster zava-dehibe zay paster resaka fanahy miady izy io ary ozy ny ten'andriamanitra hoe lehibe zay ao anatinareo no amin'izao tontolo zao lehibe ny fanan'andriamanitra ao anatintsika fanahy mahery ozy izy ny amin'ny tesaloniana any fanahy mahery no anatintsika fa tsy fanahy osy timoty zany tsy nomen'andriamanitra fanahy osy tsika ozy izy fa fanahy mahery noho zany ninonino na adinao sy olonanao araky ny tenao totsy ndro kely paster na manompo sampy aza amin'ny patronanao tsy tokony isy atahoranao zany satria lehibe ny fanahy ao anatinao ary miasa ao anatinao noho ny amin'ny patronanao ary avy anao izy ampiasa zay ampiasainy rehetra fa raha fanahy masina ny ao anatinao tsy tokony nananako misy mpiasa mitena zany paster so dia miala amin'ny toeram-piasako fa nypatronay zao patronay framason patronay manompo sampy patronao ina ny alanao ao raha tsy mandroka anao izy tsy mila miala ao ianao raha tsy hoe tena efa misy ady tokony alanao tsy tokony ala ao anao satria isy famindrakarena tian'andriamanitra ao atao ataovy ny fona rehetra miasanao ataovy ampitiavana ataovy zay ampandrosony orinasy fanamahery ao anatinao fa ho afindran'andriamanitra tsy hoela aminao ny fahasoavana rehetra amen fa tsy tokony hitsoka matanjaka zany ianao aizany nahita patron hoe hoe tena mpivavaka be na hoe ohatra amin'ny pasteritiny mety tsisy zany mety tsisy eto ambony tany mety tsisy mety tsisy zany fa mety mpanompo sampy izy mety finoana hafa izy fa raha tena matanjaka ny fanamasinao anatinao dia zao ianao tsy maintsy mandraisy ary tsy maintsy hotahin'ny tompo mahereza paster andeha hivavaka tsika isotra an'andriamanitra misaora andrena tompo nona ny fampianarana sy ny teninao voambara teo matoko zay rehefa zany fampianarana zany dia ahafahanay mitompo ahafahanay mandroso ahafahanay malala ny tokony atao sy ny zavatra tokony izorana hotahinao ny tompo reto mpijery sy mpanaraka ny fandaran-dreto ho fian'ny fahasoavan'ireo ary manantena fa nahoelana hoaingany dia tena isy voka ny fijoroanay amin'ny teninao tsisy atahorana izay fanaratsy sy mpamosavy zany tompo sy devoly ary tsy tokony hitsoka matanjaka eo alohan'ny fahavalo zay fa lehibe zay anatinay nomy amin'izao tontolo zao araky ny teninao hotahinao na reto mpijery fandaran-dreto ary ho ampaherezanao misaotra raha io amen amen zay sy paster no azo tenan'androany metraka mandram-pena mandram-pitafa manaraka andray veloma tompo veloma tompo
manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy, manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo. Fampianarana baiboly iray manontolo genesis ka hatramin'ny apokalypsy, hianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko.